amin'ny enora latsaka kely taky zao ny atao amin'ny lalana kely idirana ao amin'ireo bureaux pifitianana filaharana olona anefanyadidiny ireo mazotoko amin'le hoanana amin'le fijalena amin'le vahoaka ala manatanteraka ny adidy vao maraina dia izay ny zavatra atao amin'izay tsy be filahara gnapa Ibertina no mpifidy voalohany androtsaka ny vatony ho an'ny filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka eto amin'n'ity bureau mpifitianana ity feno ny fony eo ampandrotsahana ny vatony atao amin'nyireto vaty ireto efa ela no ny andrasan'izao fotoana izao tsy misy dimy minitra akory anefa vita ny adidiny mahafinaritra aloha le izy tena mahafinaritra mihitsiny ee sady mora hita daholo ny zavatra rehetrarehetra ny ataotao mora fantatra daholo hoe tikatra de ty de ty tsisy nanany sarotra aloha atao ny jerena ka na ny safidy tany an-trano koa efa mba misy eritreritra manokana mahafinaritra be la manana zoifidy tena olom-pirenena dia tsy maintsy manatanteraka n'le adidy mba filaminana ary mba misy fivovana amin'ny firenena efa ela ny andrasana an'izay tsinona tahaka ny bertine mpifidy maheriny arivo isaky ny birao mpifitianana no andrasana anefa ny adidiny mandritra ity tontolo andro ity